Araka ny sary famantarana teo dia ny Météo Madagasikara indray no mandroso an-tokantranonao amin'ity alina ity manolotra ny arahaba tompoko. Manga ny lanitr'i Gasikara amin'izao fotoana izao ary ny alizay malefaka na ny tsioka avy atsimo atsinanana no mandrafitra ny toetry ny andro saika manerana ny Nosy. Araka izany ary dia toy izao manaraka izao ny toetry ny andro mifandraika amin'izay ho amin'ny rahampitso maraina dia saika hifandimby eo ny rahona sy ny Masoandro fa aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoantany sy ny atitany amin'ny faritanin'i Toliara. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia ny distrikan'i Ambatomainty sy Morafenobe no hisy ny oram-baratra. Hisy ihany koa ny orana malefaka ny aty amin'ny faritra Nosy Be Sambirano sy Sofia fa hifandimby eo ny masoandro sy ny rahona ny any amin'ny faritra sisa. Somary hisy fidinany kely ny maripana ambany indrindra no vinavinaina ho amin'ny rahampitso maraina satria dia 9 degré celsius indray izany hitantsika any Vakinankaratra any. Ho amin'ny rahampitso tolakandro, ny maripana voatombatombana ho ambony indrindra dia hitantsika menamena misary 34 degré celsius any avaratra andrefan'i Madagasikara sy ny faritr'i Morondava sy ny manodidina azy. Ho amin'ny rahampitso dia hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro ny any amin'ny faritr'i Johannesburg sy Seychelles, hibaliaka be kosa masoandro ny faritr'i La Réunion, hanorana malefaka any Comores sy Bangkok, haka endrika tandrifin-drano izany any Paris, Maurice sy ny faritr'i Nairobi. Hiposaka amin'ny dimy ora mahery 57 minitra ny masoandro amin'ny rahampitso maraina ary hilentika amin'ny dimy ora mahery 57 minitra ny hariva. Dia izay no météo antsika ho amin'ity alina ity. Manome fotoana.